Ava-malala ao amin'ny tompo, amaky sien ny tenin'ny soratra masina isika araka izay voalahatra ao amin'ny perikopa. Raisoary kasokafy ny baibolitsika, testamenta taloha, boky ny Isaia mpaminany, toko efapolo, raisina ao amin'ny andinin'ny fahaenina ary atsahatra ao amin'ny andinin'ny fahavalo. Isaia toko faefapolo, andinin'ny fahaenina hatramin'ny fahavalo. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny tompo. Injany misy miteny hoe miantsoa ary hoy izy, ahoana nefa no antsoa ataoko? Ahitra ny nofo rehetra ary ny hatsaratarehany rehetra dia tahaka ny vonin-javatra any an-tsaha. Maina ny ahitra, malazo ny voniny, satria tsofin'ny fofinain'i Jehovah ireny. Eny, ahitra tokoa ny olona. Maina ny ahitra, malazo ny voniny, fa ny tenin'Andriamantsika dia haritra mandrakizay. Amen. Mbola toizantsika ry havana mivaky teny, hitantsika eo amin'ny filazantsara araka amin'ny lioka. Lioka toko faharoa andininy fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Lioka toko faharoa andininy fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Vakitsika amin'ny anaran'ny tompo. Ary tamin'izany rehefa niala teo aminy ireo anjely ireo ka nakany an-danitra, dia niresaka ireo lehilahy mpiandry ka nanao hoe, andeha isika ka amin'ny Betlehema ka hizaza ny zavatra voatonga izany izay nampahafantaran'ny tompo antsika. Dia nandeha faingana izy ka nahita amin'ny Maria sy Josefa ary ny zazakely nandry teo am-pihinanam-bilona. Ary no nefa nahita izy dia nampihely izay teny nolazaina taminy ny amin'izany zaza izany. Ary izay rehetra nandray dia gaga tamin'izay zavatra nolazain'ny mpiandrondry taminy. Fa Maria kosa nitadidy izany teny rehetra izany ka nieritreritra azy tao am-pony. Ary ny mpiandrondry niverina nankalaza sy nideran'Andriamanitra noho ny zavatra rehetra izay reny sy hitany arak'izay nolazaina taminy. Amen. Dia faranantsika mivaky teny ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly toko fahatelo amby folo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Asan'ny Apôstôly toko fahatelo amby folo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Ary teo amin'ny fiangonana tany Antiokia nisy mpaminany sy mpampianatra, Barnabasy sy Simeona izay atao hoe Nigera, sy Losiokirenianina sy Menahema izay niolonony tamin'ny Herôda mpanapaka ary Saoly. Ary raha nanao fanompoam-pivavahana ho an'ny tompo sy ny fadianina ireo dia hoy ny fanamasina, atokano ahy Barnabasy Saoly hanao ny asa izay efa niantsoko azy. Ary rehefa nifadianina sy mivavaka ary nametra tanana taminy izy dia nandefa azy. Ary rehefa nirahan'ny fanamasina izy roa lahy dia nidina nakany Seleokia izy ka niondrana atsambo teo ankany Kiprosy. Ary no tonga tany Salamisy izy dia nitoro ny tenin'Andriamanitra teny amin'ny sinagogan'ny Jiosy ary nitondra ny Jaona koa ho mpanampy azy izy. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarina, ny teninao amin'ny fahamarina. Amen. Rehefa malala rehetra amin'ny tompo dia ho amin'ny aminareo mandrakariva trany ane ny fahalalana tsara ny momba n'Andriamantsika. Amen. Ndao sokafana amin'ny baibolitsika ho toy an'izay toroteny efa rentsika ho maly krismasy. Ho fitiniko kely aloha zany satria mety misy aminareo tsy nanandrika teto ho maly. Ny lioka toko faharoa ny andininy fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo no angalantsika hafatra amin'ny tian'io ty. Ary omentsika izany lohateny manao hoe ny tosiky ny fiadanana. Tosiky ny fiadanana, tsy tosika fameno fa tosiky ny fiadanana. Zay no resahantsika androany. Ho fitiniko kely ny zavatra noresahana maly. Raha mamaky ny andininy fahafolontsika ao amin'ny lioka toko faharoa dia mahita isika fa manao hoe ny olona rehetra no ahita fifaliana noho ny krismasy. Toy izao zany teny zany. Ary hoy ny anjely taminy, aza matahotra ianao fa aza matahotra fa indro milaza teny somafaly aminareo aho dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra. Ny krismasy ry havako isany dia fifaliana ho an'ny olona rehetra. Fa saingy zao tsy ireo olona rehetrarehetra ireo no ahita fiadanana fa ampahany amin'ireo ihany. Ahoana indray ny tenin'le anjely amin'ny andininy faefatra ambin'ny folo, voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra fa fiadanana ety ambony tany ho an'ny olona
ankasitrahany zany hoe ny olona rehetrarehetra mahita fifaliana ny krismasy fa saingy zao zay ankasitrahana ihany kosa no mahita inona fiadanana dia ny fanontaniana napetrako maly hoe te hahita fiadanana venao nameko lalana roa ianao maly a tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra décision ary tsy maintsy manamafy finiavana volonté zay le omaly dikan'izay a rehefa nandray décision ianao maly rehefa nanana volonté ianao nanomboka maly dia manomboka mitian'ity ianao ankasitrahana ary rehefa nanomboka maly ihany mantsy ary rehefa ankasitrahana ianao dia lasa fenidina fiadanana fa rehefa feno fiadanana amin'izay ianao dia misy amin'izay le tosiky ny fiadanana atosiky io fiadanana io ianao inona avy ary nitosiky ny fiadanana anankitelo nitosiky ny fiadanana horesahako aminareo androany nitosiky ny fiadanana voalohany indrindra dia izao firaisan-tsaina ny olona feno fiadanana dia miraisaina fa ny faharoa nitosiky ny fiadanana dia mitarika anao anao asa fitoriana fa ny fahatelo nitosiky ny fiadanana dia mahatonga anao hideran'Andriamanitra amin'ny androm-piainanao manontolo ndao ary raisitsika tsirairay ireo fizarana voalohany nitosiky ny fiadanana dia mitarika anao any amin'ny firaisan-tsaina averiko tsara vokatry ny fiadanana ny firaisan-tsaina rehefa ianao zany zay tsy mbola manana firaisan-tsaina manodidina anao dia tadidio mbola tsy manam-piadanana ianao zay eto ireto mpiandriondry reto a voanazo an'ilay fiadanana izy dia inona ny zavatra nitranga taminy vakiko amin'ny anaran'ny tompo any 5:20 amin'ny anaran'ny tompo ary tamin'izany rehefa niala teo ireo anjery ka nankany an-danitra dia niresaka ireo lehilahy mpiandriondry ka nanao hoe andeha isika ankany Betlehema ka izay zany zavatra vao tonga izany izay nampahafantarin'ny tompo antsika maromaro ny mpiandriondry a fa tsy nisy mpiandriondry mihitsy ny ka nyteny hoe za tsy handeha findalina reo raha andeha fa firaisanaina fiombonanaina voatafiditra tao anatin'ny fiadanana dia nampiraisiny fiadanana io saina ry zareo ny indikateur zany ahitana fa tafiditra ao anaty le atao hoe ankasitrahana ianao ka fien'ny fiadanana ianao dia atosika io fiadanana io ianao iraisaina amin'ny tontolo manodidina anao ary ao anatin'izany a afaka maneho fiombonanaina ary ao anatin'izany afaka milefitra mihitsy ary raha tsy nihevitra ao ny tanteraka zany natao hoe olon'ny fiadanana fa tsy olon'ny fiadanana ianao raha mbola miziriziry ndanonareo fa zay andro niondry eto fa mazava be mihitsiny a izy rehetra no niaraka zany hoe nisy fiombonantsaina tao anatin'izany ndao any eo jerevako kely aminareo ity hoa misy tsodrano anankiray tsy fanaoko izy ity raha tsy amin'ny mariazy ndao vakitsika kely Romanina 5:15 ndao vakina kely le tsodrano aloha dia ho hitanareo tsy dia fanaoko izy ity raha tsy amin'ny mariazy mba hampisy lanjan'le mariazy dia tsy ataoko mihitsy le tsodrano fandroany izy mety ho ataoko rehefa avy eo Romanina 5:15 pejy 7:20 raha mitovy amin'ny baiboliko ny baibolinareo ndao anie miara-mamaky tsika amin'ny anaran'ny tompo ao ndao amin'ny anaran'ny tompo fa Andriamanitry ny faharetana sy ny fiononana ane ampiray hevitra anareo araka ny Kristy Jesosy mba ho saina ray sy vava iray niarahanareo mankalaza an'Andriamanitra rain' Jesosy Kristy tompo ahoana tsara hony Andriamanitra ny faharetana sy ny fiononana ozy izy mitarika atsika ho an'inona iray hevitra firaisan-tsaina dikan'izay rehefa tsy niditra tao anatinao le Andriamanitra dia tsy mahay miray hevitra amin'ny tontolo mpiaramonina aminao ianao fa ny olona nidiran'Andriamanitra ihany no mahay miray saina no mahay miray hevitra satria Andriamanitra ny mampiray any hevitra sy ny saina fa be dia be ny olona tsy miray saina fa be dia be ny olona tsy miray hevitra eny fa na dia tokantrano ray ary maika mofa fiangonana maika mofa fiangonana fa ao anatin'ny fiangonana dia izao io firaisanaina io ny tena anehoana ny fahamarinana fa nisy fiadanana niditra tao anatinao satria iray ihany ny fiadanana miditra ato amiko iray ihany ny fiadanana miditra ao anatinao dia ireo fiadanana miditra any anatsika ireo samy manosika antsika hiraisaina ndao vakina kely ny asan'ny apôstôly 1:20 dia ho hitantsika zany hoe teny zany ny vokatry ny atao hoe fandraisana ny fiadanana Lioka 1:9 dia nandray ny fanamasiny reto olona ireto ary nidira ny fiadanana izy rehefa nandray ny fanamasiny fa inona ny vokatra voalohany indrindra ny seho tao anatiny
asan'ny apôstôly toko voalohany andiny fefatra ambin'ny folo ndao ane vakina amin'ny anaran'ny tompo hoe pejy efatra am'roapolo am'zato raha mitovy amin'ny baiboly koa ny baibolinareo amin'ny anaran'ny tompo manao hoe ireo rehetra ireo dia ny ray saina naharitra ny vavaka mba amin'ny vehivavy sy maria reny jesosy ary ny rahalahy naninona ao ny zareo ny ray saina zany nitosika ny fiadanana io fiadanana io manosika anao hitovy fijery amin'ny olona hafa tsy mitovy aminao fa raha ianao zay ny mbola miziriziry ty ihany de ty ihany de ty ihany mbola tsy voatosika ny fiadanana ianao zay ary androany ianao mila mandray ny fiadana hitoetra ao anatin'ny fonao ahafahanao mahita manao hoe ay ve ohatr' zany fa ato amin'reto mpiandrondry reto a tsy nisy volona norandrana ka nisy anankiray ny teny manao hoe zay tsy andeha anenjenan'izany jesosy amin'ny betlehemy zany za iandrondry ihany nefa tiany ny ondriny nefa tiany ny fananany fa tsy niteny an'izany izy verenako vakina le andininy fahenina ambin'ny folo teo amin'ny anaran'ny tompo andiny fa 5 ambin'ny folo azafady ary tamin'izany rehefa niala tao aminy ireo anjely ireo ka nankany an-danitra dia niresaka ireo lehilahy mpiandriondry ireo ka nanao hoe andeha isika ankany betlehema ka izay zany zavatra vao tonga izany zay nampahafantarin'ny tompo antsika isika tonga dia nisy fiombonanay dao miaraka satria voatosika ninona fiadanana fantaniana mipetraka dia izao manaiky ve anao atosika ny fiadanana ary zay ny antso ny tompo aminao androany ny antso ny tompo aminao androany dia izao te hanosika anao ilay fiadanan'Andriamanitra raha efa ao anatinao hanananao firaisan-tsaina hanananao firaisanaina amin'ny tontolo manodidina anao ndao makivadika baiboly kely tsika efesianina toko faefatra andininy fahatelo sy ny toyana efesianina toko faefatra dia andao ane jerevantsika izany vokatry ny fiadanany pejy 7:70 raha mitovy amin'ny baiboly koa ny baibolinareo ndao miara-mamaky tsy aleo vakiko dia tapahako rehefa tokony ho tapahany amin'ny anarany mazoto mitanany firaisana avy amin'ny fanahy amin'ny fehim-pihavanana mazoto maninona olo tana amin'ny firaisana ianao ve ny te iray amin'ny tontolo manodidina anao hoe miray saina aminareo a za ve ny te iray saina tsia atosiky ny fanahy ary io fanahy io le mampitoetra ny fiadanana ato anatika ary zay no mahatonga hoe tena miray aina miray saina fa rehefa tsy izany tsy fiangonana ny fiangonana rehefa tsy izany tsy tokantrano ny tokantrano mazava be mihitsy n'io a mazoto mitana ny firaisana avy amin'ny fanahy apetrany mihitsy ny avy amin'iza le firaisana avy amin'ny fanahy tsika rehetrarehetra ato zany raha tena mitovy ny fanahy ato anatintsika dia le fanahy ato anatintsika reto mitarika antsika an'inona iray saina fa raha mifanipaka ohatra ny valalakarony fantaniana mitovy e zany ny fanahy ao anatintsika sa tsy mitovy tsy mitovy tsy mitovy zany ny indikateur ilazana fa tafiditra atao amiko mifanahy ary zany ny indikateur ilazana fa tena misy fiadanana atao amiko ary zany no lazaina fankasitrahan'ny tompo a tosiky ny fanahy zany dao vakindra toizako kely le toko fahaefatra teo andininy fahaefatra iray ny tena iray ny fanahy dia toy ny antsonanareo amin'ny fanantenana iray momba ny fiantsonanareo ay hoany zany ka io aladiny fiantsonandroany io resaka fiantsona nantsoina zany a tsy hoe andova fiainana mandrakizay fotsiny nantsoina zany a tsy hoe azo fitahiana fotsiny fa nantsoina sady andova fiainana mandrakizay no azo fitahina no aninona iray saina aminareo raha nisy ry avako isany tsy fanaoko ny tantaratena fa androany mba hitantaratena raha nisy ny mafoloa tsy tia fiangonana za zay miresaka aminareo zao na efa nandray an' jesosy ary ady za tsy mila fiangonana mampely baiboly ny ilaiko dia baiboly ny aheliko fa zay fiangonana tsy mila dia lazana ka ao mampely baiboly tao ny nahitako any ramatoa fa tsy namelany tompo lasy ianao fa tsy maintsy miray saina amin'ny fiangonana ianao tsy ekeko ianao ary tsizy ianao rehefa tsy miray saina dia indry le olona mafolofa miverina tany am-piangonana tsy maintsy miray saina aminareo hono aho mbola hono tamin'izany fa rehefa natosiky ny fanahitra any tsy maintsy miaina amin'ilay firaisanaina zany na indikateur lehibe ilazana fa tena ao anatinao ny fanahy tena ao anatinao ny fiadanana manosika anao iaina amin'izany zavatra zany mazava be le teniny teo a efesianina toko faefatra andininy faefatra iray ny tena iray ny fanahy
dia toy ny antsonanareo amin'ny fanantenana iray momba ny fiantsonanareo. Ay ny fiantsonana tena nantsona ho iray aminareo. Ay ny fiantsonanareo tena nantsona ho iray amiko. Ay ny fiantsonanareo tena mahatonga antsika rehetra maninona iray saina. Ary ireto mpiandro io reto ny ray saina sa tsy ny ray saina? Ray saina natosiky ny fanahy. Ny ray saina dao miaraka. Fa mbola misy toy an'ity vakikely ny 5 dia hijanona amin'ilay Efesianina 4:7. Iray ny tompo, iray ny finoana, iray ny batizy, iray Andriamanitra sady rain'izy rehetra, izay ambonin'izy rehetra sy mamerana azy rehetra ary ao amin'izy rehetra. Izany hoe tena feno ny endrika firaisana ao amin'Andriamanitra rehefa io fanahy io no miditra ao anatinao. Rehefa io fiadanana io no manosika anao dia manontany tena androany, za ve voatosiky ny fihavanana, voatosiky ny fiadanana, dia ravarava avokoa ve izay fitiavany tena? Ravarava avokoa ve izay fametrahana ny tenako ambony? Sa ohatra ny Jesosy ilay nanetry tena dia potipotehako ny fomba fisainako, tsy afahako manana firaisana amin'ny hafa ara-tsaina. Fa raha tena fiadanana tena izy, ravo za. Ary zany posika ny fiadanana. Dia androany zany raha mbola tsy niainanao zany, raiso ny fiadanana dia potipotika io zava-manahirana anao io. Zay fotsiny eny. Raiso ny fiadanana androany fa mbola tsy nandray ianao. Raha vao mbola manana an'izany, fanavahany tena. Androany dia teteny aminareo, androany alahady ny fiantsona, antsoan'ny sampana. Ary zany indrindra le firaisana ao anatin'ny sampana antsony, anampiraisana ao amin'ny sampana. Fa tsy hoe anderery amin'ny finoana dia miditra ery izy arery dia mivoaka ery izy arery za tsy miray amin'izaniza aminatin'ny sampana mihitsy. Tsy zany ny fiangonana. Fa ny fizarana faharoa dia izao. Nitosiky ny fiadanana dia mitarika anao amin'ny fitoriana. Variana mijery an'ireto olona reto. Mpiandriondry ny mission an'ny rehetra amin'ny toro miandriondry adinony hatramin'ny fiandrasan'ondry. Satria naninona? Natosiky ilay fiadanana itory filazantsara. Ndaneva kikely aminareo ny 7:70. Verinao perikiopantsika androantsika. Lioka 7:70 amin'ny anaran'ny tompo. Ary rehefa nahita izy dia nampiely izay teny nolazaina taminy ny amin'ny zaza izany. Naninona tsara ry zareo rehefa nahita ny Jesosy tao an-tranon'omby? Nampiely. Izany hoe lasa nitory ny filazantsara. Ary tsy nanaiky fanontaniana mipetraka. Nisy olona mibaiko ve teo hoe mpiandriondry lasa mitory? Misy an'izany ve teo? Tsisy. Fa ilay fiadanana tao anatiny no manosika azy. Lasa. Dia tadidiova raha mbola mpitsoka fitoriana ny filazantsara ianao rehefa Fijekema katedraly Analakely, na olona ray ao anatin'ny Fijekema katedraly Analakely, mbola tsy voatosika ianao izay. Ilay fiadanana mihitsy mbola tsy ao. Ary mila mandiny tena amin'izao farany taona izao. Aiza ho aiza zasy ny fiadanana. Tena ankasitrahana ve dia manana ny fiadanana ve dia voatosika ve dia hanao asa fitoriana? Sa za tsy mavita? Misy teny mampatahotra be. Za aloha matahotra n'ity teny ity, fa nareo mety tsy matahotra. Za koa ve ny diso sarotahotra loatra. Korintianina 1:7-20. Tao any anjerevana ilay teny mampatahotra ahy. Korintianina 1:7-20. Pejy 5:70 raha mitovy amin'ny baiboliko ny baibolinareo. Amin'ny anaran'ny tompo. Raha mitory ny filazantsara aho dia tsy misy horeharehako, satria tsy maintsy manao izany aho. Fa lozako raha tsy mitory ny filazantsara aho. Inona hono raha tsy mitory? Dia azavaiko ny mahaloza azy. Zao no mahaloza ny olona tsy mitory ny filazantsara. Ay zany ianao rehefa tsy mandeha mitory ny filazantsara, tsy voatosika dia tsy manana an'ilay motera-panosika ka ianao izay. Iza tsara ilay motera-panosika teo? Fiadanana. Ay zany ianao mbola tsy manam-piadanana dia tsy voatosika. Lozika be zany. Dia lasa loza ho anao ilay ianao tsy mandeha, satria ianao tsy nanaiky andray fiadanana.
tsy natafiditra n'ilay fiadanana tao anatinao ianao, tsy mbola anisan'ilay olona nkasitrany ianao ao amin'ny andininy efatra ambin'ny folo. Ary rehefa tsy ao anatin'ilay olona nkasitrany ianao dia tsy misy manosika ianao itory, ary rehefa tsisy manosika ianao itory mazava ho azy fa ianao ary zany kay tsy manam-piadanana. Ny mahatonga azy loza zany dia zao, ireo olona tsy mandeha mitory ireo zany tsy manameloka miteny an'izany fa milaza ny marina mba hiovanao fo androany. Ny marina zany dia zao, rehefa tsy voatosika ianao andehanao asa fitoriana ny filazantsara AFF sampanasa asa fitoriana ny filazantsara, rehefa mbola tsy voatosika ianao zay dia tsy mbola manam-piadanana ianao zay. Fa mahafinaritra aloha efa be dehibe ny voatosika ny fitoriana ny filazantsara eto Analakely. Mahafinaritra. Efa manam-piadanana tsara, ary tena efa mitetra ao anatin'ilay fiadanana dia voatosika ao anatin'izany, ary io tosika io no indicateur ahitanao fa tena manam-piadanana. Reto mpiandriondry reto anie, reto mpiandriondry reto anie, tsy hitanao mihitsy zay nahatonga azy tampotampoka teo namangy an'i Jesosy aloha ara-dalàna tsara, fa avy eo laza nandeha nampiely. Dia jerevana ny zavatra hitan'ny olona teny aminy rehefa nandeha nampiely izy andininy 7:20, ary zay rehetra nandre dia gaga tamin'izay zavatra nolazain'ny mpiandriondry taminy. Tena mahagaga olona. Aivi zany no izy gaga ny olona rehefa tena mitanieno an'ilay mpiandriondry, satria maniriny tena ny fiadanana ny manosika azy. Tatarao filazantsara, tatarao ny filazantsara, ary mahagaga olona ny zavatra ny tantarain'izy ireo, satria ny fiadanana ny tena manosika. Fanontaniana mipetraka aladiny antso androany, efa voatosika venao hitory filazantsara. Antsoy ny tompo ianao mba tena ho mpitory ny filazantsara marina tokoa, fa tsy endrikendrika ivelany ny zavatra ataonao ao anatin'izany. Fizarana fahatelo farany, nitosiky ny fiadanana. Verenako ilay voalohany teo, nitosiky ny fiadanana dia mitarika anao aninona? Anana firaisan-tsaina. Nitosiky ny fiadanana faharoa dia mitarika anao aninona? Hitory ny filazantsara. Fa nitosiky ny fiadanana dia mitarika anao ho olon'ny fiderana. Tena mifonao manontolo no mideran'Andriamanitra, fa misy anery eto olona ka tena zara raha midery, tena zara raha mitsika reo molona io nefa efa fiderana amin'eo papan'izao no atao manaka-danitra. Vakikely ny 9:20 ao mipetrika eo ampatsika androany. Ary ny mpiandriondry ny verina nankalaza sy ny deran'Andriamanitra noho ny zavatra rehetra izay reny sy hitany araka izay nilazaina taminy. Lasa nanana inona zareo? Fiaina mpiderana, satria naninona? Voatosika ilay fiadanana no raisina. Dia mandini tena manahoana ianao sy ny fiderana ao an'Andriamanitra, tena mifonao manontolo ve? Za zao maly nanatrika fiderana nafinaritra be teto sekolelady, tapahako hatreo tsy toizako. Nafinaritra, nandeha efa sara mihitsy ny nafinaritra ny fiderana. Mampandiny tena, manahoana ianao sy ny fiainam-piderana, manahoana ianao sy ny fitarianao ny zanakao amin'ny fiderana, manahoana ny fomba fanehoana ho an'izany. Fa ny reto mpianatra reto rehefa natosiky ny fiadana dia tsy azo ny rarana hoe aza midera, fa tsy izy mibaiko koa nefa ny hoe midera, fa le fiadanana io fotsiny nanosika azy. Fanontaniana mipetraka zany eto am-pamaranana, tena mba voatosika ve ianao io? Tena mba voatosika ve ianao io? Indicateur angezabe zany omeko anao zany. Fa raha voatosika ianao dia efa tena tao izay ilay fiadanana. Fa raha mbola tsy niainanao ireo zavatra ireo, androany antsoy ny tompo ianao amin'izao aladiny fiantsony izao, mba tena hiverenanao andray ilay fiadanana izay mbola tsy azonao. Ny fiadanana hoy aho, efa niteneniko foana izay tamin'ity herinandro ity. Ny fiadanana dia tsy inona tsy akory raha vadika teny gasy. Aloha atao teny frantsay fa be dehibe aminareo ny zanam-bazaha. Raha vadika ny tena fiadanana dia état intact. Zay ny tena dikany. État intact. Raha vadiko teny gasy tsy misy tomika. Ohatra misy anarako ao anatin'ilay izy hoe mika. Tsy misy tomika. Zany natao hoe fiadanana raha raisinao amin'ny dikateny hebreo na dikateny teny grika.
Izany hoe rehefa hidiran'io jesosy io ny fiainako dia avadiny ny tontolo mpiainako ho lasa tsy misy tomika, ary rehefa tsy misy tomika aho dia izy ihany manefy anahy ahiara iaina amin'ny olona. Tia misy tetsatetsa tiaritra na voavonjy an'ny Noany Genesis 1:9. Mbola tsisy didy folo tamin'izany. Vakiko kely ny Genesis 1:9-7. Inona hono na voavonjy an'ny Noa? Inona ny critère? Ary Andriamanitra tsy miova amin'izany critère zany hatramin'ny farany. Ary izao ny tantaran'ny Noa. Noa dia lehilahy marina sady tsy nisy tsiny tamin'ny olona niara-belona taminy. Eny niarana nandeha tamin'Andriamanitra. Noa critère roa ihany na voavonjy an'ny Noa. Misy tezitra indray izao amin'izany critère roa ihany na voavonjy an'ny Noa. Critère ray voalohany dia nahay niara-naina tamin'inona olona niara-belona taminy. Inona ny dikan'izany? Miray saina amin'ny tontolo misy azy. Miray saina amin'ny tontolo misy azy, fa tsy olona mifanipaka ohatra amin'ny valalakarona. Fa ny anankiray faharoa niara-nandeha tamina Andriamanitra. Reo critère reo ihany. Fa mbola ireo critère roa reo ihany no anaty didy folo. Didy 1, 2, 3, 4 mbola momba ny fahaiza miara-mandeha amin'Andriamanitra. Fa ny ambony fahaizana miara-miaina amin'ny mpiarabelona. Dia fanontaniana mipetraka mandrakity zany ny androany manahoana. Ary hitantsika teo fa mbola mifaritana hoe rehefa mahay miara-mandeha amin'Andriamanitra reto mpiandriony reto dia mahay miaraka miaina tamin'ny mpiarabelona. Mitovy miara-mirona. Tsy tohizako. Dia anjarantsika ny mandiny teny. Voatosika ve aho? Voatosika ve ianao? Fa ny faharoa apetraka ao anatin'izany, voatosika ve ianao amin'ny fitoriana? Fa ny fahatelo, voatosika ve ianao amin'ny fiderana? Fa ireza. Ombanareo ny tompo. Amen.